kômina iray anatin'ny distrikan'ny Manjakandriana faritra Analamanga no misy ny kômina ambanivohitry fiaferana. Roapolo kilometatra miala an'Antananarivo renivohitra no misy azy. Malalaka sy midadasika ny tany ety amin'ny kômina fiaferana. Olana ho an'ny mponina ety ny mbola tsy fisian'ny birao, fikarakarana ny atotan-taratasy momba ny tany anika misy ny fanjakan'olo-tokana ny velaran-tany lehibe. Miafiafy arak'izany ny tantsaha ety na dia tokony ampiasan'ny tany tokony ambolena azy. Fanjakana io fa lasan'olo tokana koa amin'izao fotoana izao, ary mbola eo mpanda fijerevana an'ireo tany ireo izay a amin'ny fomba azahoany tantsaha anaovana an'izao atrikasa izao ohatra mba manome tany omena ny tantsaha mba azahoany mivelona amin'ny fambolena, satria mampalahelo ny tantsaha, manofa tany, mihindrana tany. Rehefa tonga zay ilain'le olona anazy a dia taraiky eo le tantsaha. Izay ny anisan'ny edivanay zany zao amin'izao fotoana izao, fangatahana sy fiaraha-miasa amin'ireo olona izay nahazo an'ireny tany ireny a, mba hisy fiaraha-miasa tokoa, mba hipaika any amin'ilay olona vahoaka ity fotony ilay izy a, fa tsy lasan'ny olo tokana. Dia mbola eo mpijerevana izay amin'izao fotoana izao hoe aiza aby daholy, ahoana ny fomba hiaraha-miasa mba azahoana miverina amin'ny kômina sy amin'ny olo tokana sy miverina amin'ny kômina mba azahoana fiaraha-miasa, azahoana mifampandrosoana ity fotony. Manana ny etaetany ny mponina ety amin'ny mba azahoana karatany ara-dalàna. Mba manisy izay sy ny birao fotony ety amin'ny kômina. Olana sedrain'ny mponina ety amin'ny kômina fiaferana ny lalana, indrindra eo amin'ny famoam-bokatra, raha ny fotodrafitrasa no resahana. Dia tongotra mandritra ny ora efatra no hitondrana ny vokatra avy ety afeferana amatsy anandreny vohitra. Izany hoe mifo amin'nyroa maraina amin'ny vehivavy, miala ny eny tokantranony any, mibata ny iny vokatra iny a, mitondra anazy raisiko ohatra ny mitsena sakotsiny namena ambomanga kely mahazo moa izany, no mandeha mitondra ny vokatra akady kely lafy. Dia iny a no hitako hoe sehatra ray mampibloke kely anay aty amin'ny aty ambanivohitra zany, le faharatsely lalana satria tsisy mpanangom-bokatra tonga aty aminay a. Noho izany tsy maintsy mifomaraina ny olona mandeha mitondra an'ireny vokatra ireny a any amin'izay toerana hamarotany anazy. Ho jerena ny fomba anangonam-bokatra eto an-toerana, efa misy ihany koa ny vahaolana hitany be ny tanàna amin'izany. Efa tena ao anatin'ny programma anasy izay fanangonam-bokatra izay, ary eto ako dia efa samy teny aminareo fa efa misy a karazana grande surface anankiray
vao manao andrana aloha zay aloha atreto a ho fiaraha-miasa amin'ny fanombohan'ny asa, iaraha-miasa amin'ny zareo a amin'ny fanangonam-bokatra mba ialan'ireo tatsara hoe amin'ny fifoazana maraina fa mba raisina eto anivon'ny kommuna io vokatra io zany. De eto aminay koa mba tsara ho mariana ihany fa anisan'ny mpamatsy tongolo gasy tongolo haina io any hoe tsena an'Andravoahangy io a ny kommune rurale fiaferana tompoko. Misy ny atetika asa fanamboaran-dalana mirefy 320 kilometatra eto amin'ny kommune fiaferana. Araka ny miaraha-mahita moa zay olana mbola sedrainay eto amin'ity kommune fiaferana ity zay azo lazaina hoe tsy lavitra an'Antananarivo satria raha miala eo amin'ny PK0 eo amin'ny gara tsika de 22 kilometra tonga eto amin'ity renivohitry ny kommune ity. Nefa noho ny faratsian'ny lalana dia anisan'ny sakana anankiray izay mampikatso ny fampandrosoana ity fotony a ny faratsian'ny lalana amin'ny famoaham-bokatra ary anisan'ny ao anatin'ny tetika asa izay efa nangatahanay ary efa andalana ny fikarakarana anazy a ny fanamboarana ny lalana io a izay miala eo amin'ny somako botofotsy ery amin'ny somako a izay mivoaka ty Ambatolampikely izay mirefy a eo amin'ny 320 kilometatra io lalana izay nangatahanay amin'ny fitondram-panjakana io a mba misy ny fanamboaran-dalana ty aminay amin'ny famoaham-bokatra sy fampandrosoana. Atsoatsy alaza amin'ny fiompiana trondro ny kommune fiaferana efa misy ny fikambanana mijoro amin'izao fotoana izao. Ny aloha ny resaka hoe fiaka fiarina trondro zay moa zany eo anatin'le atao hoe fikambanana mpamokatra zana trondro eto amin'ny kommune rurale fiaferana. Manana fikambanana ara-dalàna zay ary mitsangana amin'ny ara-panjakana mihitsy ny orina tamin'ny septambra 2015 angambany zay tsy tadidifoan'ny présidentnay ny dosie mahakasika an'izay. De ny resaka fantaniana teo le resaka hoe zana trondro mahavelona ve amin'ny ankapobeny zany tena mbola hoe azosany hoe tena mety ary tena mahavelona ny fiatra famokarana zanatrondro fa ny somary olana kely aminay fotsiny zao manao amin'izao fotoana zao a efa hita hoe miritra ny rano ary tena mekely ka na de tianita raha zay a de manjary fofi ihany ny zavatra mokarana satria tsy azo lazany hoe tena maivana de maivana ny resaka rano amin'izao fotoana zao. Fa ho anahy manokana zao a ny miazoko karina de manodidididina ny roa alina io eo de ny amarotanay andray io moa zany efa misy retiny nataonay hoe eo amin'ny 2 centimetre eo ndray a midinay eo amin'ny 2 ariary eo de zany hoe raha tezay roanjara roa alina zay zany fois 2 mety azo eritreretinay ny mafita zay vitany ary azo lazainy hoe mavela maika moa zany fa hoe tavavoaka le sehatra amin'le resaka rano afaka mamokatra tena plus de dimy alina iany alina atao hoe amanesiny tsika azotsika atao fa arakaraka le rano. Mijery manokana ny fikambanam-behivavy eto amin'ny kommune ny ben'ny tanàna. Misy ny fampiofanana omena azy ireo amin'ny resaka fiompiana ohatra. Dia hivoatra kokoa zany zay amin'ilay fiainana misy anay mba dia hivoatra amin'ny fiainana andavanandro zany. De nahaliana be anay le fanentanana azo anay zany satria nisy mpanentana tonga teny aminay de nahaliana be anay le izy ny andraikitra mety hoe ho raisiko aloha voalohany indrindra mety hoe manentana an'le fiarahamonina misy anay satria raha hoe fokontany mety misahana be fa fiarahamonina misy anay zany anentana an'le ao anatiny eo zany hoe andeha tsika ao hiaraezaka hiady amin'ny doritanety sy ohatra zany zay aloha zany zao no raisiko de ho fanentanana ihany koa andreo vehivavy zay mety mbola tsy tafiditra ao anatin'le fikambanana misy anay izao zany satria mety hoe rehefa kelikely mety hoe isy ny tombontsoa ho azony tsirairay. Manampy azy ireo amin'ny lafin'ny fahasalamana ihany koa ny kommune raha sendra misedra olana ny fahasarotana amin'ny sehatry ny fahasalamana.